Sehatra ny fifandraisan-davitra ny fatapahan'ny tarobiany anaty ranomasina any amin'ny faritry Toliara iny no nanany fatapahan'ny internet ho an'ny tambazotra ny Telma hoy ny fanazavana nentiny talen jeneralin'ny Telma efa ao anatin'ny fanamboarana tanteraka amin'izao fotoana izao ireo teknisiana avy eo anivon'ity orinasa mpifandraisan-davitra ity raha ny fanazavana azo teny Antaninarenina teny. Noho ny fisiny roa tany ambany ranomasina na tonga ny taribi mpamatsy internet any Telma ho tapaka araka ny fanazavana nentin'andriamatoa Patrick Pizalamida dala jeneralin'ny orinasa Telma raha nitondra fanazavana mikasika ny asa fanamboarana izany taribi izany ny tenany dia tsy amin'ny fobian'ny Telma etsy Antaninarenina lasa ty tompony andraikitry ity fa mizotra araka ny tokony izy ny asa fanamboarana amin'izao fotoana izao manohy ny lalany ilay sambo mitondra ny teknisianina ny Telma ahafahany mamonjy ny hidebika be sy ahafahany manohy ilay taribi simba sy vaovao. Asa mafy no miandry ny teknisianin'ny Telma satria fintelinanao andrana vao natapahombiazana ny asa fanamboarana. Taribi mire 800 kilometatra no fantatra fa simba raha toka amin'ny rivotra 50 kilometatra kosa no taribi tokony hosoloana. Efa nanomboka arak'izany ny asa fandravoninareo taribi eo amin'ny teboka be. Iveriny any amin'ny teboka kosa ny sambo raha pitso anohy ny asa fanamboarana taribi hatrany. Amin'ny zoma ho avy izao no tokony hamarina izany asa fanamboarana izany ny sambo ka mba hahafahana miroso amin'ny fanandramana farany sy mamerina indray amin'ny laoniny ny tambazotra serasera.